Averiko foana, inona no nisy teto? Teto tao Madagasikara moa izany e, dia ho aiza isika? Dia ilay ho aiza isika io foana izany izao no tena tadiavin'ny olona hoe mandrosoa ianareo. Izy moa tsy avy hivaky vava an'izay eo fa ny tena mahatsapa foana hoe mandrosoa. Fa be dia be ireo an, ny olona miaraka aminareo an, nanatrika. Non mety tsy nitovy ny hevitra tamin'ny tena teny amin'ny conférence nationale fa nanatrika ary nandray anjara goavana be tamin'ny le misy dia za zany mamerina foana hoe mba fantatry ny olona dia ndao an handroso an tsisy mihemotra zany fa dia mandroso foana fa ny tena tian'ny olona ho fantatra ange dia aleo zany tsorina hoe tena vonona ny handroso ara ve nareo Madagasikara e zay zay fahavononan'i Madagasikara handroso zay no tena andrasan'ny olona rehetra rehetra aty ivelany aty fa izy aloha sarotra aminy raha hoe mandroso mihemotra ohatran'ny lelon-jaza eo foana ianao an, toy izay an tsy hanao kosa ireto ka, fa rehefa tena vonona ianao, za milaza an'io, za tena sahy milaza zao hoe hanaraka ireo fa zavatra atao kosa tsy ataoko toto fa raha ohatra hanao fifidianana, hanao constitution, fantatro fa efa tonga any Madagasikara ny OIF no te miresadresaka an'izany an, Betsaka ny olona te hanampy antsika ary fantany hoe marina sy marim-pototra ny zavatra ataon'ny Malagasy. Za aloha tsy adinoko fa ilay taratasy izay nosoratan'Andriamatoa Gibson ohatran'ny malahelo ihany aho amin'ilay amiko aloha fanivaivana ny knosika ihany e, tsy professionnel ny knosika e, mila mbola ampianarina ny knosika e, asa tsy fantatro te hampilona zavatra indray fa izay no ataoko ndao e, ndao mandroso an, fa marim-pototra ny eritreritra sy ny fisainana Ndao andeha handroso an fa manaiky foana ireo.